alabato amin'ny fifidianana tsy anaiky ilembenana intsony ny dimy fanaovana fampielezan-kevitra varimora androany olona maro nanao fitarainana fiomanana amin'ny fandatsam-bato milamina ny tena anivon'ny fokontany androany Yana roapolo novambra sivy ambin'ny folo sy roa arivo dia fora avoravo indray tompoklasy sy tompokovavy no entinay mandroso ao an-tokantranonao amin'ity alina ity tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ianao ary dia asainay ampanajana sy ampitiavana ihany koa anaraka izao ny vaovao zany hatramin'ny farany isantarantsika ny vaovao dia andro ray mialohan'ny anatanterahan'ny malagasy ny adidiny amin'ny fifidianana kominaly manerana ny Madagasikara vaovao manodidina an'izay indrindra no entintsika manomboka izany tsy nanaiky lembenana ny antoko tiako Madagasikara fa hijoro sy ampanjaka ny marina namorom-panao gazety izy ireo androany teny amin'ny Belera teny Ampandrana ary namosaka ireo tsy fetezana amin'ny fiatrehana ity fifidianana izay ho tanterahana rampitso ity dia arantsika manodidina an'izay miaraka amin'ny manoran dre malala ny andininy fahatelo amin'ny didim-panjakana tamin'ny 14 aogositra 15 arivo izay miantso ny olona hifidy dia manipika mazava tsara fa nilisy mpifidianana ny sokafana tamin'ny 15 mai 15 arivo izay nampiasaina tamin'ny fifidianana solombavimbahoaka farany teo ihany no anankery amin'ny fifidianana kominaly sy munisipaly izay ho tontosaina rampitso tsy azo ekena ary voarara ny lalàna arak'izany ny fikitihana na ny fanalana io lisitra io tsy izany anefa no zava-misy nijoro androany ny antoko tiako Madagasikara nampiseho ampahabe maso fa nisy ny fikitihana io lisitra io tokony hitovy tanteraka arak'izany ny isan'ny mpifidy nofaranana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny isan'ny mpifidy amin'ny lisitra ampiasaina amin'izao fifidianana kominaly sy munisipaly izao isaky ny birao fandatsaham-bato fahatelo fantatra fa maro ny sefokontany nosoloany mba hampandany ny kandidam-panjakana ka ampiasa ny ma agent électoral ny seni azy ireo anova ireo lisitra ka anala na anampy anaran'olona ao aminy betsaka ny numéro karapanondro mitovy miverimberina nefa misoratra amin'ny olona samihafa koa manoloana izany dia mampitandrana ireny olona mampiasa ireny karapanondro osoka sy sandoka ireny usage des fois na fausse écriture ireny ny antoko tiako Madagasikara entina hifidy sy ireo piraitsombakomba aminy ananana daholo ny anaran'ireo izay satria hita ao anaty lisy mpifidianana eto ampelatanany antoko izany koa mampitandrana zany zay mampiasa an'ireny karapanondro osoka sy sandoka ireny faheniny misy ihany koa mpifidy voasoratra anarana amin'ny birao fantatsam-bato samihafa sy maromaro ka mihevitra ny hifidy any amin'ireny birao samihafa ireny ananany antoko ihany koa ny anaran'izy ireo sy ny adresy misy azy mba hanamorany fitorina azy ireny indro nahitany maizina ny timma vokatry ny fametrahana fitokisana be loatra tamin'ny rafitra mpikarakarany fifidianana tsy hain'ny timma intsony anefa ny angina fanoteliny manoloana ny tsangandravatra mahamoetra tahaka izao fa basetifikavany ity fa tsy anaiky intsony izahay ity rehetrarehetra ty ireto hitanareo rehetrarehetra ty anontanarivo voalohany ity boriboritany voalohany anaran'olona miova kely fotsiny novainy fa numéro ny karapanondro mitovy fa ny salina samihafa hoe quatre salina six ny anankiray na salina quatre ny anankiray a dia ray olona ireo izany dia voatenenay fa tandremo so tratranay fa izahaiky io dia anantona ny président bureau de vote isaky ny centre ny bureau de vote a anome an'ireto lista ireto dia amin'izay fotoana izay tompona andraikitra tanteraka amin'ny fampisanatry ny vava fampifidianana an'ireo olona ireo a ny président bureau de vote sy ny membre en bureau de vote ny secrétaire sy ny ase sy ny membre en bureau de vote anaky dimy mihitsy zany ty zany dia hoe un homme averti en vaut deux zany hoe olona efa nampitandremana kanefa mbola anao ihany mamela an'la olona hifidy a dia izy zany tena complice raha tsy tenenina hoe izy mihitsy ny tena mampirisika an'izay fampifidianana ny olona hifidy zay iza ty lisitra ireto reto doublon reto a omenay any délégué omenay any président bureau de vote omenay ny observateur anay rehetra
Afa indrindrandrindra zany a izahay dia efa niteny hoe anao andro masopokon'olona isaky ny centre bureau de vote ka ny olona rehetra izay hitanay fa olona tsy mipetraka amin'ny fokontany ka mieritreritra hifidy eo amin'ny bron fokontany izay lazaina fa misy azy dia fantatrareo no miandry anareo fa izay a tsy hamelanao fotsiny a andeha hifidy fa ho samboronay ianareo a ho alefany any mpitandro filaminana ary ny plainte rehetrarehetra dia efa mipetraka apetraka plainte contre X fa ny plainte efa mipetraka contre an'reto olona rehetrarehetra izay efa hitanay fa nifidy tamin'ny fotoana legislative ty izao a Antananarivo faharoa nifidy ireo olona reo misy a any amin'ny toeraka fa any velan'ny Antananarivo raha misy hoe inenina impito mivalo imbalo ireo olona reo nifidy ohatra tsy nisy fandraisana fa fepetra mikasika an'ireny olona reo fa pénalement responsable azo enjehana azo kadraina misy lamande miaraka amin'izany reny olona reny manana isa izay manana isa reto izy reto tsy nampiana tsy nanalana fa raha ohatra ka anisan'ireo tsika afaka alainareo rehefa avy eo satria efa fahita eo ilay izy 3000 latsaka eo aloha izany latsaka kely fa ny chiffre exact satria reto zavatra reto vo mafana mihitsiny dia ho hitanareo ato hoe avy amin'ny lisitra maire ity avy amin'ny lisitra reny ity avy amin'ny lisitra extrait de liste ary fantatry ny seni mifisin'ireo zavatra reo androany maraina moa izay dia mbola miteny izany hoe mbola misy chefpokontany a no izy no mitondra ny délégué ny candidat anankiray mandeha any amin'ny distrika mampanao sonihan'ireo délégué ireo fa maninona ny chefpokontany miditra ao anatiny délégué ny candidat anankiray tsy azo atao mihitsy izany ary efa hitanay izany a ary efa miteny izay hoe ny plainte amin'ity indray mitoraka aty dia irarakopana dia ho hitantsika eo izy ataony fitsarana na ny tribunal judiciaire izany na ny tribunal administratif ho fiatrehana ny fividianana mpilaminana dia misy ihany koa ny torimarika avy amin'ny tim mety misy alaim-panahy ampiasa bulletin précoché nefa araky ny andininy fa araiky amby 50 ny lalàna fehizoro 8:30 tsipika aotraotra 8 tamin'ny fa araiky amby 10 mai 8:30 izay mametraka ny fitsipika kapobe ny fifidianana sy ny fitsapa-kevi-bahoaka dia tsy maintsy ahitana sonihan'ny mpikambana anankiroa ao amin'ny birao fanjatsaham-bato ao an-damosin'ny bulletin unique ka ny fampiasana bulletin tsy ahitana ireo sonireo dia osoka ary saziny ny andininy fa 30 amin'io lalàna io fahavalo araky ny andininy fa 5:30 amin'ny didim-panjakana 9:30 sipika araiky 5:50 tamin'ny 4:10 volana ao 9:30 mametra ny fomba fanatanterahana ny fifidianana kominaly sy munisipaly dia stylo aby bleu na lavatondro ihany no manan-kery amin'ny fametrahana ny safidy tsy manan-kery araka izany ny bulletin unique ahitana soratra na markera na amin'ny stylo en fait miantso ny seniny antokotiko Madagasikara araka izany mba handray fepetra aingana hisorohana ny osika sy ny alabato ary tena hijanona mahaleo tena marina fa tsy andany manoloana ny karazana osika sy fandikan-dalàna ary ireo alatra tamin'ny fifidianana ny fanesy teto firenena izay dia nanamafy ihany koa ny vondrin'ny mpanao fanatanjahantena androany nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety fa tsy anaiky velively tsony ny alatra izay mety ho kasaina tao amin'ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ity ny andindininy izay miaraka amin'ny Germain no menjanary ary vahoaka an'Antananarivo ikiadona tsorela 2 sisany fotoanany lasa na dia fananambarana teny am-piandohana fantatra izy tsapanay atsamin'izay ny fanaotokodonana ny safidim-bahoaka na ny alabato na ny osoka amin'ny fifidianana izay no natonga anay nanao ireny fanambarana rehetra ireny ankehitsiny nefa mba ho fanamafisana izany rehetra izany dia tonga eto am-pelantanana indray koa ity lista ity izay manambara anaran'olona somary mitovitovy daholo karapanonjon'olona nefa anankiray ihany ary afaka mifidy amin'ny biraopy fidianana maromaro ireto olona vorayanay reto koa dia mialatsindra izahay ho anareo rehetra voakasikasika ity zavatra itya izay no mahatonga anay manao ty fanambarana ty satria izahay dia tsitsitsy ary tena tsitsitsy ny mpangalatra fa ny mpangalatra aminay dia mitovy ihany na ny mpangalatra koa
banque pangalatsa tody indrindrindrindra fa pangalabato dia mialatsiny izay fa raiky petsa manokana satria sarobidy dia sarobidy loatra aminay izany safidy mahoko izany ary tsy tiana mahodikodina fa izay lany eo ny anay na irakoto na iranjy dia tiana avokoa rehefa safidy mahoka koa dia mialatsiny aminareo izahay vonona satry vonona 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 satry vonona vonona satriaro Tamin'ity androany ity izay iray andro mialohany anatanterahana tokoa ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina dia mbola nianatra ireo mpianatra tamin'ireo toerana izay anaovana ny fifidianana anatanterahana izany Rampitso hita hotsitomombana izany ny fandavirahina ity fifidianana ity amin'ny ankapobeny nisy fanadihadiana izay nataon'ny mpanao gazetinay Laurette Berton sy Tahiry Aina. Andro farany mialohan'ny fotoana andatsaham-bato efa tsara omana ny mponina ao amin'ny fokontany Antandrokomby, komunina Anosizato Andrefana, amin'ny fitaovana hoenti miatrika ny fanisam-bato ny alin'ny alarobia 7 novambra 2020 sy 2 arivo. Ny sekretera izay anoratra amin'ny PV aloha teto ny tena hifinonanay ny lampe de poste efa mividy izany izay fokontany. Ny eo amin'ny entan'ny sinia izany misy ihany fa saingy tsy dia mirehitra ireny. Dia ny olona tsirairay koa izany efa nentanina hoe hitondra dia ny lapise koa izay efa hanao reserva. Ny volan'ny fokontany aloha treto ny tena hoentinay hanaovana hifidianana lampy, volan'ny fokontany matidio sy ny lapise. Fa ny ankoatr'izay ny olona izany mitondra fanetra aminy. Ao amin'ny EPP Antandrokomby tsy lavitra ny biraopokontany no hananaovana ny fifidianana. Birao fandatsaham-bato efatra no hoan'ny mponina ao amin'ny fokontany io, tsy nijery ny anarany mialoha tao anaty lisitra ireo olom-pirenena raha nihita tao amin'ny fokontany Antandrokomby ny alohan'ny fotoana. Tsy dia misy firy aloha izany mijery satria efa fantatry ny olona izany hoe efa mpifidy izy a, dia efa mifidy izy a. Dia efa fantany hoe salina firy misy anazy. Atreto aloha izany ny olona tena amin'ny hoe fifidianana ity fotony dia tena miresaka ny olona izany tena hoe maneho izany hoe fahavononiny andeha hifidy satria tena iainan'ny olona ity fotony izany ity fifidianana ben'ny tanàna ity. Efa toy ny mahazatra e, miandry ny entana izany izay hoe rariva no zaraina ny entana eo amin'ny telege dia efa vonona hiatrika ny fifidianana Rahabitso maraina. Ny hariva ny talata ao aorian'ny firavan'ny mpianatra araka izany vao hiroso amin'ny fanomanana ny efitrano anaovana ny latsabato ny delege sy ny tompon'andraikitra. Saika tahaka izay avokoa moa ny zava-misy any amin'ny ankamaroan'ireo fokontany eto andrenivohitra. Eo amin'izay vaovao ny fifidianana izay ihany dia mitaraina ny mpiasana orinasa fakabaray any Antsirabe any amin'izao fotoana izao fa terena hiasa izy ireo Rahampitso tontolo andro ka tsy afaka anatanteraka izany fifidianana izany nefa madidy ny olom-pirenenan'ny fifidianana dia ny lalànany mametra fa tokony hifidy avokoa izay mananjoa anatanteraka izany. Tonga nampiseho tamin'ity andron'ny mialohan'ny fifidianana ity izay anisan'ny tranga matetim-piseho ny fividianana ny vaton'ireo olona ho an'ireo kandida heverina ho manam-bola. Naneo androany ny vamia na ny antoko vahoaka amin'iray ary nanao antsoa avy tamin'ny mpifidy sy ny vahoaka malagasy mba tsy hanaiky hivarotra ny safidiny. Asina Andriamalala sy Tahiry Aina no nanao an'izay fanadihadiana izay. Mampametra-pantaniana ny rehetra ny fanginan'ny HEC sy ny voamerampirenena maleo tena amin'ny sanina fifidianana amin'ireo tranga tsy fanaran-dalàna amin'izao akatoky ny fifidianana izao. Ny antony dia ao anatin'ilay fahantram-bahoaka misy amin'izao fotoana izao fanitiana lalam-panorenana marobe dia raha antsika mahita fa mbola simbasimbaina sy tsinotsiniavina ihany satria raha antsika mahita ny zavatra nataona filohana repoblika ohatra tamin'ny elektiona depute teny amin'ny besaretiny isan-karazany iny. Ny fitokanana fotodrafitrasa mbola atao mandritry ny propaganda marina zoany manao an'ilay izy fa
tsy ho anatin'ny fifidianana kosa na propagande zany nina satria raha iamandreny malagasy rehetra rehetra izy a manjary mapaka couleur le maharay aman-dreny mpabe malagasy azy zay de miantso ny vaoaka malagasy ary miantso ny mpitondra koa e aoka zay ny fifidianany olona aza teo fitaovana politika ny vola sy ny arena aza manaiky io dina amin'ny varikely raiky apoka sy ny mora sy ny tiserta ny vaoaka malagasy fa le fotikevitra no mba jereo le mahasoa tanteraka ny vaoaka malagasy izay a mba tokony fidina na izany aza nefa mba tsy sinenina eo amin'ny vahoaka dia tokony ahay fidy hatrany ny vahoaka malagasy mba hisiny fampandrosoana marina ary tokony homarina hatrany amin'ny ady amin'ny alabato tokony ho hitaheto zany ny enjika tokony hoe isy amin'ny fomba fitondrana madagasikara aoka fitondrana madio fividianana madio tsisy alabato ny seho eto zay dia mampitandrona be deaibe anrehetrarehetra zay mba olona mikasa ny anao an'izany fa tsy anaiky zay fa safidinay a tianay anjaka eto amin'ity fireneny ity izay matokony hoe mamasy mandidiny vaoaka malagasy satria fividianana akaiky ny vahoaka malagasy io isokatra amin'ny enonora maraina ny biraom-pividianana rahampitso ary ikatona amin'ny dimiorarivo eto amin'ny tany repoblika madagasikara tsy lalàna mazavatsara mifeny fampielezan-kevitra zay rehetra voalazany lalàna dia tokony ajaina toy ny anaka andriamaso raha no vaovao voaray androany dia mpombana kandida iray ihany koa noho ny zara varimora teny tanjombato teny manao antsoavo hoe aiza ho aiza ny andraikitry ny seny manoloana izany indeo raha ntsika ny irindra tsara ny manora andry malala sy andry rakotomalala ny lalàna ny mametra fa tapitra homaly tamin'ny sasakalina ny fampielezan-kevitra mitsahatra miaraka amin'izay ihany koa ny fanentanana olona ifidy toy ny fizarana varimora ny menaka eo ihany koa ny fizarana kidy skolera androany maraina kosa nefa teny ankenieny an-tanjombato dia mbola nisy any zany manao anakia fa inona inona le zaran'olo letsy farimora za ve inafa zaraina eo ay otrina vidiny zay valo arivo de ray kilalo ray kilao daholy telo kilao telo kilao daholy telo kilao de menaka ray litre de siramamy ray kilao dina noetina reo zay dina noetina zany mitondra karina epokitany ve dina takalina aveo e fidy any anina e io samy manasafidy eny efa tiako fantatra fotsiny ka iza zany mizaran'le izy ao iza zany zao mizaran'le izy ao tsy efana eny tompona andraikitra fokotany vaovao ny mety ho toetry ny andro dia saiky andrahona rahampitso ny manerana ny madagasikara raha ny vinavina ny mety ho toetry ny andro isy ny orana amin'ny faritra sasany indrindra ny ariva sy ny alina tokony io manaraka izany ireo mpifidy anatanteraka ny adidiny rahampitso ravo razafy mahenina sy mateo prince hatramin'ny alady ray desambra ho avy izao ala izay antonony izay tsy maro toerany indraindray no mamaritra ny andro any avaratra andrefana voankasiky ny oram-baratra kosa ny faritry boeny melaky sofia sy betsiboka mety isy zavina vao maraina kosa ny faritra ny vakinakaratra matsetra ambony amoromania ary ny ilany atsinanany atitany ny ataony alamanga andrahoana ny andro rahampitso ary anorana ny ariva sy ny alina raha ny vinavinany mety ho toetry ny andro hidina ny maripana amin'ny akapobeny ho an'ny avoatany sy ny ilana atsinanana enina ambe folo degré hatramin'ny fito ambe folo degré ny maripana farany ambany eto analamanga ary enina amby roapolo degré ny maripana farany ambony ho any rahampitso mandinina dimy ambe folo hatramin'ny fito amby roapolo degré kosa ny maripana ambany ary eo anelanelany raiky efatra amby roapolo hatramin'ny valo amby telopolo degré ny maripana farany ambony ny tolakandro any faritra hafa any atsimo andrefana sy androy kosa no ahitana ny mafana indrindra izay mety hatratra enina amin'ny telopolo degré hatramin'ny sivy amin'ny telopolo degré c ty vaovao manaraka hoentina aminao ity dia mankasika ny fiakaran'ny rano ny fahavaratra sy ny fahatsetsena andreo lakandrano manerana nantananarivo hitantaratra amin'izao fotoana izao dibidrano sady ny faritra sasantsasany eto andrenivohitra tao anatin'izay orany kija na haritradiny ray teo io zay sahirana arak'izany ireo mpampiasa ny lalana satria dia dibidrano ny arabe teny akadim-bahoaka ny tena nosy
ary ny teny akorondrano teny. Tsy mety hitambaolana ity fiakaran'ny rano ity satria vao afikely ny orana dia toy izao sahady ny fiakaran'ny rano. Ny azo antoka dia tsentsina ny fivoahan'ny lakandrano ka sahirana ny mpamoakan'ny rano ary vao avy ny orana dia mitohina ihany koa ny fiara. Tsy misy afa-tsy fandraisana andraikitry ny tsirairay no ahafahana mamaza ny olana izany mba hanafahana ireo fahatsetsena ny lakandrano dia tsy fanariana fako eny rehetra eny. Izay ny vaovao mahakasika iny fahatsetsena ny lakandrano iny, fa mitoehatrany ihany koa ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa izay ataony eo anivon'ny boriboritany voalohany ao amin'ny fokontany maromaro tao anatin'izany tamin'ity androany ity. Dia nanao fanadihadiana tena toerana ny mpanao gazety Nigerma no menjanahary. Lalankely mirefy 100 metatra nataon'ireo ekipa avy eo anivon'ny boriboritany voalohany sy ny departemanta tamin'ny sanany fotodrafitrasa eo anivon'ny commune urbaine Antananarivo teny Andavamambanjezika voalohany sy faharoa. Natao izao ezaka izao mba ho fitsinjovana manokana ireo mponina izay mipetraka eny amin'ny faritra iva, indrindra fa amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ny commune urbaine d'Antananarivo moa izay tarihan'ny ramatoben'ny tanàna sy ny boriboritany voalohany raha ny lalankely izay vita dia manodidina ny 5 km eo izay natao pave. Amin'izao fotoana izao moa izany dia mbola misy ny lalankely izay 600 metra no atao izany mba analana fahasiarana anareo mponina izay mivezivezy amin'ny toerana. Misy koa Andavamamba Andrezika Deo izay lalana ifamezivezen'ireo olona mamonjy tobim-pahasalamana izay miroapotaka tsy afaka mandeha ny tômôbila, dia anatin'izay koa eo amin'ny 300 metra eo izay lalana izay izay atao pave amin'izao tsika miteny izao. Velom-pisaorana ny kommune Antananarivo renivohitra ny mponina eny an-toerana noho izao fotodrafitrasa izao. Fa tena mijaly mihitsy izany ny olona ety aminay ary ny fiainana tamin'izany lakana tonga ery amin'ny fisiny tambony Jeramarina lakana mijanona. Izay izany mba niezahana tokony olona aloha dia nampianareo moa izay dia fisaorana nataonareo. Dia misaotra betsaka anareo kombinina tenaandriamanitra fa tena mampy anay tokoa nareo ary tena lavorary ny zavatra izay nataonareo ety aminay fa dia misaorana betsabe izany dia misondrota amin'ny avo indrindra amin'ny asa izay ataonareo nareo. Soa iombonan'ny Malagasy Antananarivo noho izay dia manintana ny mponina sy ny vahoaka atranjy ny eo anivon'ny fiadidianan'ny tanàna mba samy anaja ireo fotodrafitrasa maro efa nitsangana sy ny vita rehetra ihany koa. Eo amin'ny vaovao mifandraika amin'ny famokarana kosa indray dia ny 7 novambra tamin'ny enora ariva lasa teo no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny tompiotazana letisy 5/8 sy 20/8 ho an'ny faritra Atsinahana sy Analanjorofo. Hita ho tsara ny vokatra tamin'ity taona ity tamin'ny tamin-taondasa, hita ho nitotongana kosa nefa ny vidiny jessica miray no nanao an'izay fanadihadiana izay. Tena tsara ny vokatra letisy ho an'ity tompiotazana 5/8/20 ity ary mifanaraka tsara amin'ny fenitra iraisam-pirenena. Tsy mifanaraka amin'izay kosa nefa ny vidiny izay tena nahitana fitotonganany tanteraka. Velotaraina araka izany ny mpamboly indrindra fa niainy amin'ny faritra vady fahafitovonany. Ny ao Manakara izao vidina amin'ny vidiny 7 ariary ny kilao amin'ny letisy, ny Garaba amin'ny 10 kilao vidina amin'ny vidiny 5 ariary. Faritra mbola tsy afaka manondrana ny vokatra ny velandra teo ny faritra vady fahafitovinany noho ny tsy fisian'ny fotodrafitrasa. Isan'izany ny trano hafana mandraraka fanafody fiarovana ny vokatra izay takian'ny fenitra eoropeanina. Efa nijanona tsy niasa intsony ihany koa ny serana tsambo ao Manakara, ny lalana moana ny vokatra nefa potika tanteraka. Tsara ny mampatsia fa i Madagasikara izao no firenena fahatelo mpamokatra letisy maneran-tany aorian'i Chine sy Inde. Amin'ity taona ity, vidaniana hatratra hatramin'ny 1.5 taona ny famokarana eto Madagasikara ka ny 8 alina taona amin'ireo vokary ny faritra Atsinanana avokoa. 7.5 alina taona amin'ireo kosa no aondrana. Madagasikara izao no firenena voalohany mpanondrana letisy ety amin'ny tsena eoropeanina. Efa manondrana letisy any Dubai ihany koa isika, any Rosia, Afrika Atsimo ary aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina. Raha nitatitra navoaka ny CTHT na ny Centre Technique Horticole de Tamatave.
Oetsika mamarana ny vaovao amin'izao akatoky ny asaramanitra izao dia tolotra miavaka no omeny ny Canal Plus ny mpanjifa azy. Tandroany dia nisy ny fihaonan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety nanazava ireo tolotra ireo. Laurette Bertone sy Tahiriniaina no tonga tena toerana nanao ny fanadiadiana. Mitombo hatrany ny tolotra ao anatin'ny boke iray izay omeny ny Canal Plus ny mpanjifany amin'ny sarany tsy miova. Azony rehetra jifaina sy ampiasaina ihany koa ny tolotra My Canal amin'ny volana desambra mitsidika io no tena ampiroboroboana any izany, ahafahana manaraka ireo fandaharana tiny amin'ny fotoana mety aminy. Santionany amin'ny tolotra amin'izao farany taona izao ireo. Manay manokana ho an'ny Canal Plus dia izay miasa mandavataona hijery hoe inona ny mahafinaritra sy tiany ireo mpanjifanay sy ireo olona te hanjifan'ny Canal Plus ary miezaka hatrany izay hanome izay tolotra tadiavin'ny zareo izay. Anatin'izay 70 000 ariary izay izany dia misy un mois amin'ilay bouquet évasion, tafiditra ao anatiny koa ny décodeur sy ny installation. Ho an'ireo mpanjifa Canal Plus dia ny cadeau de Noël omenay an'zareo izany amin'ity taona ity dia 15 jours amin'ilay formule tout canal pour tout réabonnement jusqu'au 31 décembre. Ny sarany abonnement izany ny bouquet voalohany izany ianay izao efa 30 000 ariary. Io 30 000 ariary io izay efa taonany tsy nietsika ilay sarany izany ka ny betsaka ny malagasy no mahazo an'io. Ny eo amin'ny resaka sarana abonnement izany miezaka hatrany izay ary raha ny sitraponay dia ny ampidina fa izany hoe izao aloha izany izay tsy nampiakatra mihitsy izay fa efa taona izay. Nitondra fanazavana ny tompon'andraikitra manoloana ny faharatsian'ny sary azo isan-tokantrano rehefa ratsy ny andro. Efa déployé système efa matanjaka be izay roa taona mikasika ny teknisianay manao formation maro be izay efa misy teknisian mihoatra ny 300 zao eraky Madagasikara formé sy équipé ana ce qu'on appelle mesureur de champ ahafahana manao ny correcte captation ny sary, ny rahoana sy ny orana. Dia iny izany limitin'ny satelita ohatrany limity teknika rehetrarehetra ihany io. Isan'ny zava-baovao ao amin'ny Canal Plus ny fitomboan'ny fahitalavitra gasy azo jerena amin'ny alalan'ny canal. Nasaina manokana nandritra ny valandresaka natao tetsy amin'ny Canal Olympia ireo tompon'andraikitra avy amin'ny fahitalavitra malagasy efa niara-niasa tamin'izy ireo hatramin'izay. Tapitra ny vaovao tamin'izao alina izao ankasitrahana feno hatrany ianao tany an-tokantrano nanaraka anay teto hatramin'ny farany isoarana feno ny mpanao gazety sy ny teknisianay ihany koa niaran'ny Salahy. Ny fanentanana hoentinay dia hoe tongava mandefa ny adidy ary aza midy ny safidy raha mpitso 7/20 novambra anatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna sy kominaly mandrapitafa tompo kilasy tompo vavy. Veloma tompo.